Fomba ara-drazana ny famahana ny olana rehetrarehetra nisy tato amin'ity orinasa eto Ifotaka ity. Izay disadisa teo amin'ny mpiasa samy mpiasa nahatonga ny fikatonan'ny orinasa nandritra ny valo volana mahery teo raha tadidintsika. Marina dia marina tokoa fa efa nisy ny famahana ny olana ataoko hoe ara-panjakana sy arak'asa ka nahafahan'ny orinasa nisokatra sy niverina niodina nanomboka iray volana lasa angamba izay ary ny zavatra hita tandroany dia mitohy izay fihodinan'ny orinasa izay ary mahafaly ny mahita an'ireo mpiasa izany efa tena tafiditra tanteraka ao anatin'izay fanatanterahana ny asa izay. Omby anankiroa no noentina androany izany amin'ny tana ao zato eo ny mety olana madinidinika amin'ireo mpiasa samy mpiasa, ny olana ara-piarahamonina, ny hamerenana ny firaisankinan'ny mpiasa rehetrarehetra satria tokoa io famahana ara-drazana io dia zava-dehibe aty amintsika aty amin'ny tapany atsimo aty nafahana zany namono an'ireo vositra roalahy ireo, omby roalahy ireo ka irariana zany manomboka eto fa hitohy ny firoson'ny asa, hiroborobo ny asa ary tsy hisy intsony ny olana amin'izay fiarahamonin'ny mpiasa izay ka andeha amin'ny tokony ho izy mba hisitrahan'ny tsirairay satria dia naverina nihazavaina tamin'ny rehetrarehetra ny olana misy aty amin'ny tapany atsimo izay ny commune Ifotaka dia tsy miala ao anatin'izay olan'ny haitany izay ka ny asa ohatran'izao dia zava-dehibe ahafahan'ny tsirairay mba manantena fidiram-bola isam-bolana sy ahafahan'ny tsirairay zany mamelona ny vady aman-janany amin'ny alalan'izay fikaramana amin'ny fisian'ireto orinasa izay zava-dehibe dia zava-dehibe tokoa ary tombony ho an'ity commune Ifotaka ity no ipetrahan'izao orinasa izay vonona tanteraka amin'ny fampandehanana sy ny fanokafana an'izay orinasa izay.